Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ara-tokantranontsika ny amin'izao anio izao. Ny ambasadaoran'i Yahoshua Elia no mandroso ato an-tokantranontsika. Eo amin'ilay hoe ny Andriamanitry ny Abrahama ve miaraka amin'ny Coran silamo sa amin'ny Sefer Torah jiosy? Izay no jerevantsika tiantsika ho any amin'ny lanitr'ilanitra izany, ho any amin'ilay Andriamanitra an'i Abrahama, ilay namorona an'izao tontolo izao. Ka raha hijery an'izay tena namorona sy te te ho vonjena izay ianao, efa nampianariko antsika foana izay dia aleontsika mitady ny marina. Mihaino ny marina dia tsy misy mamita-tena intsony. Be loatra izay fitaka efa nandeha izay a, aleo miverina amin'ny marina amin'izay a, dieny ity. Ary fampianarana lalana fahatelo no fampianarana iarahantsika indray ny amin'izao anio izao. Avy hatrany tsika dia hijery ary hoe aiza marina no ahitana an'izany famarihana mikasika an'io Andriamanitr'i Abrahama io satria misy boky anankiroa hitantsika izao. Samy miteny ny momba an'izany hoe i Abrahama. Hitantsika ny Sefer Torah ny Jiosy aloha izay efa tany aloha ary ny bokin'ny Coran koa teo aoriana. Samy miara-miteny ireo. Aiza izany no tokony ho arahana izany? Aiza izany ilay fanontaniana mipetraka? Satria samy manana ny fiteniny koa dia samy manana an'izay lazainy. Mazava ho azy e! Dia tsy maintsy jerevantsika izany. Ary izay ny asan'i Elia izay. Izay no nanirahana an'i Elia. Ilay efa niseho hatramin'izay dia ny fahamarinan'io Dada Yavah io mampahafantatra antsika hoe aiza ny lalana tokony haleha satria misy teny anankiroa samy milaza Andriamanitr'i Abrahama. Izay ny antony hoe aiza ilay Andriamanitr'i Abrahama no tena mandeha izany. Voalohany indrindra aloha izany ahafantarana fa hoe iza no tena milaza ny marina izany, haintsika ny tena hijery ny marina dia tsy maintsy mijery foana ny tantara isika izany. Mbola araka ny soratra masina ihany koa sy araka ny zava-misy. Ny zava-misy izany dia mahita tsara mihitsy isika fa raha ny bokin'ny Jiosy izay mitantara an'i Abrahama dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any izany no efa nanomboka izy. Izay ilay atao hoe Sefer Torah. Ka raha ny bokin'ny Jiosy izay tany amin'ny taona moins 2000 ary izay nampian'i Moshe taty aoriana tany amin'ny taona moins 1500 tany ho any, ilay précision moa izany dia efa ela loatra moa ny daty ka dia sarotra be ny hoe hanao précision an'izany fa manodidina eo daholo ny fisian'izy. Misy moa mamoaka daty hoe tany amin'ny taona moins 1800 no tena nisian'ny bokin'i Abrahama ary tany amin'ny taona moins mille 1300 tany ho any ny bokin'i Moshe. Dia mazava zany hoe efa tany aloha daholo zareo a, efa samy tany amin'ny andro tranainy. Ka rehefa samy tany amin'ny andro tranainy zany a, dia tsy misy intsony zany ny tokony hitenenantsika hoe misy mbola tany alohan'izay. Zareo zany no tany aloha, izany hoe ny bokin'ny Jiosy izay tranainy zany a, dia mazava ho azy fa any amin'izay tranainy foana no misy ny marina. Ka iza moa zany afaka hiteny hoe tsy marina io? Satria ilay zavatra hitantsika fa efa tany aloha tany io, ary izay ilay fampianarana faharoa nomeko anareo teo hoe nararaotin'ny olombelona, nararaotin'ny olona izay tsy fantatra mihitsy hoe inona moa ny antony nahatonga azy nanao an'izany, ny fihatezeran'i Dada Yavah tsy nety niaraka tamin'ny Israelianina, ka rehefa tsy niaraka tamin'ny Israelianina intsony Dada Yavah dia nararaotin'ny olona amin'izay novaina ny anarany. Izany hoe Nanao izay mahatezitra an'io dada Yayavah io daholo ny olombe rehetra rehetra. Ka mazava ho azy fa io dada Yavah io efa miteny mihitsy ny hoe ny voninahitro tsy omeko ny hafa ary ny anarako tsy azo lotoina dia tsy hanaiky an'io n'oviana n'oviana izy. Ary izay no antony nahatongavan'i Elia ankehitriny hanamarina an'izay teny izay, hanaporofo an'izay teny izay, hampahafantatra an'izay teny izay hoe tsy manaiky an'io mihitsy io dada Yavah io na inona no teneninao na inona inona ho ambaranao dia tsy ho ekeny n'oviana n'oviana ity sary mandeha ity. Fa izao ihany ange no nandringanany ny zanak'Israely e! Ka raha mbola hita koa fa miverina ihany izao fa fanazimbazimbana azy izao an, dia tsy maintsy ho avy koa ny fikapohana mafy izay ho ataony an, ary ity tsy vitan'ny fikapohana intsony fa tena fandringanana sy fandravana an'ireo izay rehetra nanao tsinontsinona anazy, satria efa namoaka teny hoe ny voninahitro tsy azo lotoina ary ny anarako tsy omeko ny hafa. Ka raha i Ahiavah no anarany an, dia tsy azo novaina zavatra hafa izay. Ka izay no tonga antsika mijery hoe aiza izany no ahitana an'ilay original an'ilay izy dia tsy maintsy miverina amin'ny Sefer Torah ny Jiosy tsika fa tany nahitana an'ny anarana hoe Yahyahavah ary izay niantso an'izany anarana izany tahaka ny ambassadeur ny Yahoshuah Elia izay misolo tena an'i Dada malala Yahyahavah amin'ity planeta Terre nareo ity Dia nilaza fa izay niaraka tamin'io Andriamanitra notorian'i Elia izao dia afaka amin'ny fahotana, lasa tsy nanota intsony ary lasa parfait, homme parfait. Ary izay mihitsy moa tanjon'io Andriamanitra marina io, mahatonga ny olona akaiky ho lasa parfait, ho lasa tsy manota intsony, ho lasa tsy manao ratsy intsony. Ary izay mihitsy ny tanjona, satria efa hitantsika hoe tsy mihaino ny mpanota izy io. Zay aloha anakiray zay. Fa mbola naporofo ara-tsoratra masina hoe ity misy ligne na ny hoe soritr'asa anakiray koa mahitsy be ankoatran'izay taona izay. Ny soritr'asa anakiray, ary zay moa nahafantaran'io Andriamanitra io hoe marina izy io satria ny tanjona dia hahatonga ny olona tsy ho mpanota, lasa homme parfait dans toute son perfectionnement, zany hoe tena olona tena parfait mihitsy zany zany izy e. Tsisy problème mihitsiny an ny fahamasinana sady olona masina, olona marina, olona tanteraka satria izay no tanjon'io Andriamanitr'i Abrahama io. Satria izay no nampiady anazy tamin'ny olona. Ka raha ohatra moa izany te hiaraka aminy aho dia tsy maintsy lasa parfait mazava ho azy. Izany moa dia efa fanamarihana omena antsika hoe logique be nge izany e. Ka raha ianao mahita hoe lasa parfait, izany ange no mampitsiriritra e. Aleo tsy hoe zavatra vao misy, vao voaeritreretina, fa efa misy. Efa misy eto amin'ity planète Terre-nareo ity izany atao hoe olona tsy manota intsony izany, ary izao Elia hitanareo izao anarana voalohany amin'izany. Ary izay olona niaraka tamin'i Elia rehetra dia tena afaka tamin'ny fahotana, tsy nanota intsony. Mahita an'izany ny vahoaka maneran-tany izao. Zatra tsy kilalao ilay izy izany na hoe sangisangy fa tena fampisehoana ny fitiavana lehibe an'i Dada Malala Yayavana. Mazava izay teny izay ary mazava izay sary izay. Inona no tiana ampitaina sy tiana resahana amin'izay aloha fa tsy maintsy jerevantsika kely ny sary ary ampahafantarina antsika foana ny tokony hatao izany. Raha jerevantsika indray ny bokin'ny silamo izany, ny atao hoe Kor'any, dia izy taty amin'ny taona plus 600 taty aoriana ela be taty vao nisy. Ka mazava ho azy izany fa raha taty amin'ny taona plus 600 taty vao nisy an, taraiky be izy ny dikan'izany. Ka raha ohatra an'izany misy zavatra voalaza ao, Mikasika an'io Andriamanitr'i Abrahama io dia mazava ho azy fa na izaho na ianao dia ary hiteny tsika hoe ny original original foana. Indrindra moa ny zahatra vitan'io Andriamanitr'i Abrahama io dia nahatonga olona parfait tsy manota intsony. Ary izay miaraka aminy araka ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io izay nandefa ny mpaminany farany araka ny tenin'i Dada Yavah nefa hoe mpaminany Israeliana no henoinareo. Mpaminany israeliana no inoanareo? Hoy izy io Dadambara Yahyaavah io, araka ny bokin'ny Deotornomia 18 15, Deotornomia 18 15, dia izao no voalaza ao an, hoe mpaminany israeliana no inoanareo, ho resahantsika daholo aloha izay tsika vao tena hamaky tsara ny hoe aiza nankaiza marina ny tena fahamarinana izany an, dia vakintsika ny Deotornomia 18 15 ao amin'ny. Ao amin'ny soratra masina ny Jiosy moa izany jerentsika anazy raha raha ny remarque nareo fa za tsy mamoaka testamenta vaovao mihitsy ry teto a! Fa testamenta taloha ihany satria izay mihitsy ny anaporofoko ny famarinana amintsika hoe tsy azonao toherina io Andriamanitr'i Abrahama io. Io Andriamanitra niaraka tamin'ny Israelianina io. Deuteronomie 18 15 Dia izao no voalaza ato. 18 oh lasa loatra tsy Deuteronome 18 15 Mpaminany avy eo aminao. Dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangany avy Andriamanitra ho anao, Izy no henoinareo. Eo izany ilay hoe ny tenin'i Dada Yavah ao anatin'ilay Sefer Torah ny Jiosy, izay tany amin'ny taona moins 2000 sy moins 1500 tany ho any, dia nilaza mihitsy ny hoe mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangany Yavah. Iza izany ilay hoe rahalahinao tahaka ahy? Dia mazava be satria ny satria lalànan'ny Jiosy moa ity. Koa ny lalànan'ny Jiosy dia natokana ho an'ny zanak'Israely. Ka raha ny tenin'ny Soratra Masina hoe dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy izany dia ireto Jiosy ireto na ireto Israeliana ireto no noresahana amin'izany. Satria izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Eksodosy 19 hoe, Eksodosy 19, Hoe ambarao amin'ny zanak'Israely ity didy sy lalàna ity. Izany hoe, ilay teny eo amin'ny bokin'ny Deoteronoma 18 15 izany dia ambara ho amin'ny zanak'Israely. Ka ilay rahalahinao resahana izany dia zareo Israelianina no resahana amin'izany. Satria ry zareo no tany an'efitra tamin'io fotoana io. Dia izy samy izy tany an'efitra izany no hifampitondra. Ka ny mitondra an-dry zareo izany dia ireto mpaminany israeliana ireto ihany, izany hoe samy izy samy mpirahalahy ihany no fidin'Andriamanitra ho lasa mpaminany ny iray amin-dry zareo na mety ny roa amin-dry zareo tsy fantatra, dia ireny no mitarika anazy. Izay ny lalàna, Eksodosy 19 trois ka hatramin'ny cinq, Eksodosy trois 19 trois ka hatramin'ny cinq. Ary Mose niakatra ao amin'Andriamanitra, dia niantso azy Yavah tao an-tendrombohitra ka nanao hoe, Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely, Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay nitondrako anareo tamin'ny elatry ny voromahery aho, ary ny nampankanesako anareo ho aty amiko, dia andininy fahadimy. Koa ankehitriny, raha hihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko aho, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa Ahy ny tany rehetra rehetra. Mazava be izany eto ny teny fa nambara tamin'ny zanak'Israely ilay izy. Izany hoe ilay rahalahy re tenenina tary amin'ny Deoteronoma 18 15 izany an, izay didin'i Yavah, satria didin'i Yavah io, dia natokana ho an'ny zanak'Israely. Ka ilay rahalahy resahana izany an, dia rahalahy israelianina. Izany hoe ilay olona voateny eo amin'ny Deoteronoma 18 15 izany an, satria io didy ho an'ny zanak'Israely, dia israelianina no mitandrina an'io fa tsy misy mahazo miditra eo ny hafa firenena. Tsy mahazo atao ny hafa firenena mihitsy miteny hoe izaho io tenenina io na iry io tenenina io. Tsy mahazo manao an'izany ianao satria mazava be hoe natokana ho an'ny zanak'Israely ny didy folo sy lalàna Mose, mazava be mihitsy io, tsy azonao toherina. Noho izany ilay mpaminany henoina izany hoy Dada Yavah dia tsy maintsy mpaminany Israelianina. Lalàna sy didin'io Yavah io izany. Izany hoe rehefa tsy Israelianina izany dia efa tsy mety. Hatrany dia exclu mihitsy ianao. Mazava be io teny io. Izay no tonga nanteny taminareo hoe nararaotina ny hatezeran'i Dada Yavah tamin'ny Israelianina. Ka rehefa nisaraka tamin'ny Israelianina Dada Yavah, nararaotina amin'izay novaina io anarana io. Nahodikodina amin'izay io teny rehetra rehetra io. Dia ny nampalelo an, be dia be ny olona tratran'izany sary izany. Nitenenako hoe tena ampy izay, ampy izay. Ho avy ny fandringanana anareo. Izay no mahatonga an'i Elia tonga manavotra faraparany. Fa zatra tsy tana intsony io. Tsisy inona azo atao intsony. Manavotra faraparany izao ny atao. Ka dieny mbola misy ny fotoana ry olombelona izay mandria an! Fitiavana ho ahy ity. Izay ny antony hoe mamerina ny sainareo hoe mba miverena amin'izay fa ampy izay. Ary tsy mety intsony Dada Yavah tsisy fandeferana intsony. Fa na nareo manaraka an'i Elia dia tsara indrindra izay an! Rehefa tsy niaraka moa izany nareo dia andraso ny vokany ary. Fa tahaka izao ihany no nanjo ny zanak'Israely. Nanovanova an'io anarana io, niantso Andriamanitra tsy izy ary nahatonga an'io Yaiava io nisafoaka mihitsy ary dia zava-doza niafarany tamin'ireo Israeliana ireo ary tsisy nahafantatra azy intsony dia niforona amin'izay io anarana be dia be io. Izay no mahatonga an'i Elia mampianatra hoe fitiavana ity Famerenana anareo hitodika eny amin'ilay tena izy an, ilay nahary anareo, Yahweh no anarany. Ary ny tanjona dia ho lasa tsy mpanota intsony ianao fa tena olona parfait. Dia ny mpaminany farany aza, satria tsy hiresaka mpaminany, dia ny mpaminany farany dia ilay nantsoina tamin'ny anarana hoe Yahushua. Io no mpaminany Israelianina farany. Ary io mpaminany Israelianina farany io no namoaka ny didy hoe. Lehilahy iray manambady vehivavy iray, ary vehivavy iray manambady lehilahy anankiray. Ka raha vao mihoatra an'izay izany ny vadinao dia efa tsy mety. Nanohitra ny tenin'i Andriamanitr'i Abrahama sahady ianao. Dia izay no tenin'ny mpaminany Israelianina farany. Ho resahantsika daholo izany fa alefako tsikelikely aloha ny teny. Dia todika amin'izay tsika any amin'ilay hoe aiza ary ny tena ankoatra an'ity teny ity hoe inona moa? Mazava moa izany jefa noho ny amin'ity teny ity hoe mpaminany Israelianina dia raha vao tsy Israelianina izany ilay mpaminany efa tsy mety mihitsy ilay izy e. Dikaina io bokin'i Moshe io. Ka na iza n'iza mino ao Moshe ary manaiky fa Andriamanitr'i Abrahama dia ny Andriamanitr'i Abrahama ihany ange ny Andriamanitr'i Moshe e. Ka raha niara-niantso izy mianaka hoe Yayavah dia tsy azonao toherina izay. Tsy azonao toherina mihitsy izay. Indrindra fa afaka amin'ny fahotana izay niaraka tamin' Andriamanitra io ary lasa homme parfait. Dia inona moa izany ny hanoheranao an'izany? Efa misy ny olona efa parfait eto amin'ity planète terre ity, ka inona moa izany ny hanoheranao an'izany? Ianao ange izao no mampieritreritra raha ho toherinao izany hatsarana izany e. Ary raha tena mitady ny zavatra tsara ianao an, izany no tsara indrindra. Mieritrereta anao izany. Ka izaho moa mamerina ny saina foana hoe, matoa tonga izany Elia izany an, dia tadidio ny tantaran'i Elia. Nareo koa raha maseko mikaroka an'izay tantaran'i Elia izay hoe, mpanao inona izany Elia izany? Dia mba samia mikaroka any. Fa izany natao hoe mpamerina ny olona hitodika any amin'i Dada Yayava. Izay ny asany. Dia izao ataoko izao. Ny asako tany aloha any ny averiko amin'izao. Fa mari-pitiavana. Ary izao tontolo izao mihitsy miara-velona ankehitriny. Izao tontolo izao miara-velona. Hitodika any amin'izany Dada Mara Yayava izany, isan'izany ianao. Izay. Fa io Andriamanitra io tsy mihaino ny mpanota ary rehefa mpanota ianao an, dia efa atsipiny eny amin'ny helo ange ianao izay e. Rehefa mpangalatra ianao na mpisoloky na mpiteny ratsy mpiteny vetaveta, mpigaka toaka sy mpifoka sigara sy maro samihafa, efa any amin'ny helo ange ianao niafarana. Izay ny zava-misy e. Tsy mety miaraka amin'ny mpanota io Andriamanitr'i Abrahama io. Izany ange ka tsisy. Na hiteny iny ianao na hiteny iny dia tsy misy mihitsy izany e. Tsy mi-existe izany ary izy tsy azo for tsy azonao forcer-na. Ka hoe forcer-na tsy maintsy miaraka aminao, non, tsy azo forcer-na izy. Ianao no forcer-na hiaraka aminy dia manaraha izay noteneniny. Haintsika izao mahita hoe ny tranainy indrindra dia ny bokin'ny Jiosy ary tsy afaka tsy afaka tsy manota intsony izay miaraka aminy, hita daholo ilay condition. Mazava izany fa ny anarana marina dia YahyaVah satria izay no nafaka ny fahotana. Izay koa ny ela indrindra, izay no voalazan'ny soratra masina ny Jiosy, ny Sefer Torah, ny résultat hita, tsy manota intsony, lasa parfait. Inona moa izany iadivanao amin'izany? Iny ilay izy e. Tsy azo atao mihitsy ny miady amin'izany, na hanohitra an'izany, fa ny ataonao an, mieritrereta, tokony ho vonjena ianao an, dia meteza ho vonjena. Ary mitodika amin'ny olombelona rehetra mihitsy ny Elia hoe, Meteza ho vonjena, indray araka amin'i Elia amin'izay. Ho any amin'ny lanitry ny lanitra, ho any amin'i Dada Maria hihavana. Faharoa, niteny io Dada Yavah io hoe tamin'i Abrahama hoe, Amin'ny taranakao no hitahiako ny firenena rehetra. Dia indray izany sary manaraka. Dia ho tahiana izany ny olombelona amin'ny alalan'ny taranak'i Abrahama. Aiza izay fitahiana izay no handeha? Any amin'ny taranaka an'iza? Dia tsy maintsy araka ny bokin'ny Sefer Torah foana no jerentsika aty a! Io no tranainy indrindra. Tsy afaka hijery ny taty aoriana mihitsy satria mazava ho azy efa misy ny tany aloha original ary mahafaka amin'ny fahotana. Izay mihitsy ny tanjona dia miverina any amin'ny original foana isika. Lojika be izany. Izay efa tany aloha tany. Ka izay na ianao ve mahita ny eo ity original dia ahoana moa ny andeha mankany amin'ny tsy original kosa? Fahadisoana be vava ange ny anao amin'izany hevitra izany e! Ary izay ilay atao hoe lasa avonavona. Dia tondroinao mankaiza moa izany izao ilay avonavona? Iza izany ny azo tombony amin'izay? Hitanao fa tsy misy. Aleontsika mitodika any amin'ny ilay tena maha mahatonga antsika hoe ho tena voavonjy mihitsiny a, izay foana jerevana izay. Ary efa nigadona ny andro farany izao a. Hitantsika ny fandehan'ny fahatantaran'ny tenin'i Dada Yavah. Na io ady eo amin'ny Rosiana sy ny Ukrainiana io. Efa ity guerre nucléaire mananontanona ity. Efa fanaporofoana fa migadona ny farany. Ka aoka tsika samy ho tonga saina hiverina any amin'ilay fahamarinana fa tsy hazakazaka ho any amin'ny manaonao foana f'efa tongotra loatra ny andro. Ndao ary isika ary hijery amin'izay raha ny sary. Araka ny bokin'ny Genesisy toko faharoa amby 20, hojerevantsika aloha izay teny izay. Genesisy jerevantsika kely, 22 18. Genesisy toko faharoa amby 20, andininy faha 18. Izao no voalaza ato. Re, asaiko sao tosika ity. Genesisy 22 18. Ndao ary. Ary amin'ny taranakao an, no hitahiana ny firenena rehetra ambony tany, satria nanaiky ny teniko ianao. Misy izany ny fitahiana ho an'ny firenena rehetra eto ambony tany, any amin'ny taranak'i Abrahama no misy izay zavatra izay, ao amin'ny taranak'i Abrahama. Nankaiza ary ity fitahiana ho an'ny firenena rehetra ity ny dikan'izay? Dia mazava ho azy fa efa nisy koa ny teny efa nifanaovan'Andriamanitra hoe ity taranak'i Abrahama ity kosa nefa anie dia ho andevozina eo amin'ny 400 taona any eo ho eo izany, mahery kely na eo izany ilay izy. Ho andevozina 400 taona ny zanak'i Israely any amin'ny tany izay hahatonga azy andevo. Izay no tena taranak'i Abrahama. Ka tsy misy taranak'i Abrahama nandevozina 400 taona afa-tsy ny taranak'i Abrahama tamin'i Isaka. Izay. Satria Abrahama dia niteraka anankiroa, ny iray Ismaël dia ny iray Isaka. Ho an'izay tsy mahalala, izay izay ny zanaka ny Abrahama. Ny Ismaël dia niteraka tamin'ilay andevony vavy izay atao hoe Hagara, ary ny anankiray kosa dia tamin'i Saraha izay tena vadiny. Araka ny bokin'ny Sefer Torah daholo no niteny an'izay. Io nanana vady anankiroa izy, i Hagara ny iray izay mpanampy moa izany no tena marina, mpanampy vavy. Ny ao amin'ny soratra masina moa izany hoe andevo vavy izy, satria hoe izay voalazan'ny soratra masina foana moa tsy maintsy averina dia araka ny Sefer Torah. Dia ny iray kosa anie i Saraha izay tena vady mitovy aminazy izany, ny hoe mitovy firazanana izany tiana tenenina. Izay ny zava-misy ao anatin'ny soratra masina. Ka raha ny voalaza soratra masina dia ity taranaka ho andevozina ity dia tsy iza fa ny taranak'i Abrahama izay nikisaka ka tonga tany amin'i Moshe. Ka io Moshe io izany izay mpaminanin'Andriamanitra koa ihany koa izy dia izao ny taranaka avy any amin'i Moshe izany dia avy ao amin'i Isaka dia tonga tao amin'i Jakoba na hoe Israel, dia Israel na Jakoba no niteraka 12 dia tao anatin'izay ny taranaka Levy, ary ny taranaka Levy no nivoahan'ny iza moa? i Mosè sy Arona taty aoriana, ary izay taranak'i Mosè izay no lasa maninona moa? lasa nitondra ny zanak'Israely Ilay nivoaka avy ao Egypta, satria nandevozina 400 taona eo teo tokoa ny zanak'Israely. Izao jerevantsika ny Soratra Masina ao amin'ny bokin'ny Jereo Jiosy hoe nankaiza ilay hoe fitahiana ho an'ny firenena rehetra. Dia vakintsika ary ny Genesisy firy moa izany? Toko faha 15 no vakintsika izany. Dia vakintsika mihitsy ny amin'ny hanomboka ny andininy voalohany izany. Dia eto no hitantsika hoe ho andevozina ny zanak'Israely. Ho andevozina izy. Rehefa afaka, manomboka andininy voalohany an, rehefa afaka izany dia tonga tamin'i Abrahama ny tenin'i Yavah ka nanao hoe, Aza matahotra ry Abrahama, fa izao no ampinganao sy valim-pitia lehibe indrindra ho anao. Izany hoe aza matahotra fa tena izaho no tena, izaho izany no valim-pitia anao e! Izay. Dia vakintsika aiza re izany e? Andininy fahafito. Ary hoy i Yavah taminy, Izao no Yavah izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny oran'ny Kaldeana, mba homeko anao ity tany ity ho lovanao. Ka io tany, mbola nomena izany io tany io e, mbola nomena izany io tany io e, io tany io dia tsy aiza fa io Israel amin'izao tsika miteny izao io an, io tany io dia tsy aiza fa io Israel amin'izao tsika miteny izao io an, eo amin'ny andininy faha, eo amin'ny andininy faha 18, ary io ilay mampiady ny Arabo Palestiniana 18, ary io ilay mampiady ny Arabo Palestiniana sy ny Israeliana. Daholo angamba isika izay ireo entre parenthèse kely ao amin'ny bokin'ny iza moa? Zakaria. Zakaria 12, manomboka andininy voalohany. Ndao ange vakintsika e. Teny faminaniana avy tamin'i Yavah ny amin'i Israely. Hoy Yavah, Izay mamelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tary, mamorona ny fanahin'ny olona ao anatiny. Izy io mihitsy izany mamorona ny fanahinao hipetraka ao anatinao ao. Indro izao hanao an'i Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena manodidina. Kapoka izany izany hoe tena hoe zavatra ny kapoaka izany moa tsy miteny frantsay hoe coupe, misy zava-doza ao anatiny ao. Mampiraikiraiky izany hoe tahaka ny olona mamo mihitsy ny tratrany dikan'izay. Miraikiraiky mihitsy. Ary Joda koa dia iharan'izany amin'ny anaovana fahirano azy. Dia farano an'i Jerosalema izany. Izany hoe voa daholo ny Israeliana rehetra hatrany amin'i Joda izany. Andininy fahatelo. Ary amin'izany andro izany dia Jerosalema ho ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra, ka haratra dia haratra izay mivesatra azy, ary ho tafangony hamely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Zava-doza ange ity ho an'ny Israeliana e! Raha ny teny Dada Yavah tena tsy misangy amin'i Israel mihitsy izy. Loza mihitsy ny hanjo an'ireto Israeliana ireto. Izay no nahatongavan'i Elia hamerina ny fisainany hoe mba miverena ry Israeliana. Satria izy efa tsy mahafantatra an'io Andriamanitra io intsony. Izao ary moa ny anaran'ny Andriamanitra no vavain'ny olona dia tsy taitra izy e. Tsy maintsy voatery maniraka iraka i Dada Yavah izay avy any amin'ny lanitry ny lanitra hiteny aminareo hoe miverena nareo ry olombelona rehetra. Saingy efa nataon'ny olombelona rehetra amin'izay moa ny hiverina fa tsy ny Israely irery intsony izany. Ianao izay mahita ahy io aho anatin'izany hoe verena ianao. Dia hitantsika amin'izay izao ny problème ny Israeliana amin'izao tsika miteny izao io. Sy ny firenena manodidina an'i Israël. Lasa miteraka problème manerana ny i Moyen Orient iny ny sary. Tena lasa olana mihitsy izao io Israël io. Lasa vato manahirana. Lasa miteraka problème amin'izao tontolo izao izay mbola ho resahantsika moa any aoriana fa aleo andeha ny fampianarana mikasika ny amin'ity sary ity fa ny tiako apetraka amintsika hoe tsy misy afaka miala amin'io Andriamanitr'i Abrahama io satria mihatra foana ny teniny. Ary ny anarany izao ampianariko antsika izao hoe Yah-Yavah no anarany. Izay ny anarana marina. Ary izay ilay mahafaka amin'ny fahotana. Mazava ho azy izay. Dia ndao re hojevantsika ary ilay teny hoe i, i, iza moa? I Moshe no nanao an'io zavatra io. I Moshe no nitondra azy ireo niala avy tany Egypta, araka ny soratra masina izany. Izay hojerevantsika io ihany koa. Ndao raha vakintsika daholo ny teny hoe i Moshe no nitondra an'zareo nivoaka izany. Ka rehefa fantatsika fa i Moshe ilay nitondra azy nivoaka tokoa, ary tanteraka daholo ilay hoe hivoaka avy eo amin'ny toerana nandevozana anazy izy, dia mazava be fa ilay 400 taona izany dia mazava be fa ny zanak'Israely ity resahana ity. Ka le zanak'Israely zany rehefa niresahana dia miaraka amin'ny zanak'Israely zany io Andriamanitra io hoe ny taranakao no hitahiako an'ity izao tontolo izao ity amin'ny taranakanao. Izany hoe le fitahiana zany mankany amin'ny taranaka dia izay andehanan'ity teny hoe andevo 400 taona izy. Ka le andevo 400 taona dia tsy misy afa-tsy ny Israeliana irery ihany ary tsy hisy intsony mandrak'androany. Tsy ny sinoa ny andevo na ny na ny arabo ny andevo na ny amerikana ny andevo na ny malagasy no andevo na ny afrikana na ny japonais fa ny israeliana no andevo 400 taona. Zay, ndao tsika ary hamaky an'izay teny izay ndray araka ny soratra masina zany. Avy aketrika ndray aiza moa zany misy an'izay mbola ho karotsika kely vetivety kely aloha zany. Aa, Exodosy ndray no vakitsika. Eksodosy toko fahaefatra andininy faha-19 ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo, Eksodosy quatre, Eksodosy quatre, aiza moa izany? Eksodosy quatre, dix-neuf ka hatramin'ny vingt-trois. Hojerevantsika eto indray izany ilay hoe iza marina ilay andevo tany Egypta ary niditra an-tsehatra amin'izay Mose namoaka an-dry zareo araka ny baikon'i Yavah. Exodosy quatre, dix-neuf ka hatramin'ny vingt-trois. Ary hoy Yavah tamin'i Mose tany Midiana, Mandehana ary ianao miverina any Egypta, satria izy efa tsy any Egypta amin'io fotoana io fa Ilay izy ilay nitsoaka nandositra namono Egyptiana dia niala teo izy dia nitsoaka tany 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 Midia izany, tany Mediana, ilay hoe Midiana izany. Mandehana ianao miverina Egypta f'efa maty daholo ny olona rehetra izay mitady ny ainao, satria izy ilay nenjehin'ireo Egyptiana ireo. Dia nalain'i Moshe àry ny vadiny sy ny zanany lahy ka nampitaingeniny boriky, dia niverina ho any amin'ny tany Egypta izy, ary nentin'i Moshe teny an-tanany ilay tenin'Andriamanitra, ilay tehiny nisy tena teny an-tanany teny izany, ilay nampanaovin'Andriamanitra fahagagana azy. Izay. Eo amin'ny andininy faha-21. Ary hoy Yavah tamin'i Moshe, Raha mandeha miverina ho any Egypta ary ianao, indreo ireo fahagagana rehetra ireo izay nataoko teo an-tananao aho, dia ataovy eo anatrehan'i Farao. Fa izao handeha hanamafy ny fony aho, ka tsy handefa ny olona mihitsy izy. Ka lazao amin'i Farao hoe, Izao no lazain'i Yavah, zanako lahimatoa Israely. Koa efa nolazaiko taminao hoe, Alefaso ara ny zanako mba hanompo ahy. Fa efa nandà tsy handefa azy ianao, koa indro izaho an, hamono ny zanako lahimatoa. Izay. Eto izany ilay teny dia hoe i Moshe mihitsy izany no voahiraka hamoaka ny zanak'Israely hiala avy ao Egypta, io izany izy fa zareo marina ilay andevo. Zareo ilay andevo 400 taona. Noho izany izany an, ny taranaka mitondra an'ity fitahian'Andriamanitra ity, araka ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy, izay original, dia ny taranak'i Abrahama tary amin'ny misy an'i Moshe. Ka raha vao manaiky an'i Moshe ianao dia tsy maintsy manaiky an'izany. Tsy azo lavina. Fa raha izany dia lavinao Moshe. Nefa Moshe sy Abrahama niara-niantso Andriamanitra anankiray, Yahyavan nantsoiny, dia tsy azonao lavina io izany. Fa raha vao mandà an'i Moshe ianao dia mandà an'i Abrahama. Ary tsisy mahasahy mandà an'i Abrahama moa mazava ho azy. Ka jerevantsika indray ny tohiny an! Mbola misy tohiny mantsy io teny io, jerevantsika indray izany ny tohiny manaraka. Araka ny bokin'ny Eksodosy toko fahadimy andininy voalohany sy ny faharoa. Eksodosy toko fahadimy andininy voalohany sy ny faharoa. Ndao ary vakintsika ary. Ary rehefa afaka izany, Mosesy sy Arona dia nankao amin'i Farao, ka niteny taminy hoe, Izao no lazain'i Yavah Andriamanitry ny Israely, Alefaso ny oloko mba hanao andro firavoravoana ho ahy any an'efitra. Izay izany hoe, Mosesy izany nitondra azy ho any an'efitra amin'izay. Fa hoy Farao hoe, Iza moa Yavah no ekeko teny andefasako ny Israely? Tsy fantatro izay Yavah, ka tsy ho alefako ny Israely. Izay ilay izy izay. Hum. Dia hoy izy roalahy taminy, Andriamanitry ny Hebreo efa nihaona taminay, koa trarantitra ianao, aoka handeha lalan-katelo any an'efitra izay aho, hamono zavatra atao fanatitra ho an'i Yavah Andriamanitray, fandrao izy hamela ny amin'ny areti-mandringana na amin'ny sabatra. Ary hoy ny mpanjakan'i Egypta taminy, Nahoana ianareo, ry Mosesy sy Arona, no mametraka ny olona amin'ny asany, manaketraka ny olona amin'ny asany? Mandehana nareo any amin'ny fanompoanareo mafy. Izay. Eo amin'ny, toy ny hoe, Indro efa maro ankehitriny ny olona eto amin'ity tany ity, ka ianareo mampitsahatra azy amin'ny fanompoana mafy, amin'ny fanompoany mafy. Izany hoe, tsy nanaiky mihitsy an'izany Mosesy. Dia eo amin'izay efa raikitra amin'izay ilay ady tao an. Dia nisy amin'izay ny fifandohana fampisehoana hery an, fampisehoana fahefana. Tena nifandona amin'izay mihitsy izany an, ny hery tao amin'i Mosesy nifandona tamin'ny hery tao amin'ny tao amin'i Farao, fa tsy nahararaka ny tao amin'i Mosesy na oviana na oviana satria koa ary ny Andriamanitra nanahary an'izao tontolo izao moa namorona ny tany sy ny lanitra ary ny lanitra any ambony any. Ataonao ahoana ny ady amin'io? Ary izany izao Andriamanitra maniraka an'i Elia izao, io Yahweh io ihany. Io ilay niresaka tamin'i Abrahama io. Io niresaka tamin'i Mose io. Io no maniraka an'i Elia. Mahatonga ny olona afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony, lasa parfait izay miaraka amin'i Elia. Satria io Andriamanitr'i Abrahama io, io miaraka aminazy io. Io ilay tsy tia fahotana. Io ilay mitazona teny io. Ary tena mitazona teny io an! Tsy azo sangiana io Andriamanitr'i Abrahama io. Mazava be izany. Izay ny antony hoe tonga ny famonjena ho antsika, mahaiza mihaino amin'izay. Fa migadona ny farany. Samia manavo-tena. Avoty ny tenanao. Aza manaiky n'iza n'iza intsony fa jereo ny marina. Fa ny tanjona, raha vao tsy tanteraka ianao tsy mahazo mankany amin'ny lanitry ny lanitra io. Satria io Andriamanitr'i Abrahama io dia Andriamanitra masina io. Ary Izy no tompon-trano any. Ka rehefa masina Izy, ataonao ahoana izay mpanota no ho any. Ka rehefa mpanota ianao, aza manantena maka an'izany fa zatra ny fitahany ianao. Andriamanitra masina be Izy. Ka raha ianao izany hiaraka aminy dia tsy maintsy miala amin'ny fahotana. Mbola tsisy nafaka tamin'ny fahotana izany n'iza n'iza. Tsy nisy Andriamanitra nafaka fahotana tamin'ity planeta Terre-nareo ity fa Izy irery ihany no mahafaka. Tonga Izy ankehitriny, naniraka ny mpanompony Elia. N'aiza miverina tsika aza. Izay ny teny mikasika ny amin'ireo fa jerevantsika amin'izay ilay hoe. Tanteraka ve io teny io sa tsy tanteraka? Valiny, tanteraka. Jerentsika ny Eksodosy 12 indray. Hoe tanteraka ve fa tena andevo ny zanak'Israely a? Dia tanteraka ve fa tena hoe ary nitondra harem-behivava izy satria izay daholo ny tenin'io Andriamanitra io? Dia vakintsika ny bokin'ny Eksodosy a, toko faharoa ambinifolo no vakintsika indray. Eksodosy 12 a. Aiza angamba misy an'iny a? Exodosy 12 a. Manomboka andininy fahafiry? Hojerevantsika. Andininy fahatelopolo. Vakintsika Exodosy 12 manomboka amin'ny 30. Ary nifoha raha mbola alina ary Farao, dia izy sy ny mpanompony rehetra, araka ny Egyptiana rehetra. Fa nisy fidradradradrana mafy tany Egypta, satria tsy nisy trano izay tsy nahafatesana, araka ny tenin'i Dada Eva hoe, Vonoiko ny lahimatoany. Izay ilay famantarana hoy izy Dada Eva, vonoiko ny lahimatoany. Fa izy tsy hamela anareo handeha fa vonoiko ny lahimatoany. Maty daholo ny lahimatoa tao an-tanàna. Dia nampaka an'i Mosesy sy Arona ary izy. Andininy faha-31 indray izay izany. Raha mbola alina ka nanao hoe, Mitsangàna dia mialà eto amin'ny vahoakako ianareo sy ny zanak'Israely ary mandehana ka manompoa an'izany Yavah araka ny lazainareo izany. Andininy faha-32 izany izay teny izay. Ary ny ary ny ondry aman'osinareo an, Ary ny ondry aman'osinareo sy ny ombinareo dia ento ka araka izay efa nolazainareo, dia mandehana, ary mba tsofy rany aho. Dia nandondona ny olona ary ny Egyptiana ka nampandeha azy faingana hiala amin'ny tany, satria hoy izy hoe, Maty avokoa izay rehetra. Dia andininy fahefatra amby 30. Dia nentin'ny olona ary ny kobany sy ny voalena, raha tsy mbola voaisy masirasira, sy ny vilian'ny fanaova-mofo voafehy tao amin'ny lambany teny an-tsorony. Ary ny zanak'Israely nanao araka ny tenin'i Mosè ka nangataka firavaka volafotsy sy firavaka volamena ary fitafiana tamin'ny Egyptiana. Ary nataony havana hitafitia teo imason'ny Egyptiana ary ny olona ka nomen'ireo azy ary izay nangatany ka dia nofoanany ny Egyptiana. Lasa nanankarena izany ny ilay Israeliana satria nalain-dry zareo daholo ny fananany, nangatahany. Mba omeo an'izao izay dia nomena. Nanome re tsy ko matahotra ko. Dia nanome tena nofoanan'ny Israeliana ny Egyptiana. Lasa tsisy teo am-pelatanana, izany hoe lasa nanankarena izy araka ilay tenin'i Dada Yavah hoe ataoko mivoaka izy mitondra harem-be harem-bevava. Io izy io. Izay. Andininy fahafito amby 30, Dia niainga tao Ramesesa ara ny zanak'Israely nankany Sokota, dia lehilahy mahalala tokony ho 600 avy, afa-tsy ny zaza amam-behivavy. Ary nisy olona maro samihafa koa niara-niakara taminy, hafa firenena, ary ondry aman'osy sy omby dia efa nanana be indrindra, fa ireo tsy nanao contrat taminy ireo an! satria ilay contrat natokana ho an'ny zanak'Israely, dia ny didy sy ny fitsipika natokana ho an'ny zanak'Israely. Dia nanendy mofo sy tsy tsy nisy masiratsira tamin'ny koba voalena izay nentiny avy tany Egypta izy, fa tsy mbola voaisy masiratsira izany, satria noroahina tany Egypta izy ka tsy nahazo nijanona sady tsy nafehy vatsy ho azy. Ary ny andro nitoeran'ny zanak'Israely tany Egypta dia 430 taona. Io ilay 400 taona. Approximative moa ilay hoe 400 années, approx, date approximative, fa ny date réelle izany 430 années teo ny fahatanterahan'ny tenin'i Dada Yavah. Dia. Ary rehefa tapitra ny 430 taona, dia tamin'izany andro izany indrindra no nivoahan'ny antokony rehetra izay an'i Eva tamin'ny tany Egypta. Izay. Mazava izany fa ny sary eto dia mipetraka mihitsy ny hoe tena ny zanak'Israely ilay andevo tany Egypta. Ary Mose no nitondra azy. Ary ny mpaminany nasaina nitondra azy dia mpaminany israeliana. Raha vao tsy Israeliana izany io mpaminany io dia mitsipaka ny tenin'i Dada Yavah, ilay manala ny fahotana ary ilay hita tao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy, izay tranainy indrindra, satria ny hita tao dia ny anarana hoe Yah-Yavah ary izay miaraka aminy dia tsy manota intsony ary parfait tahaka an'i Elia izay miresaka aminareo, izay nirahana io Yah-Yavah io mihitsy. Raha tsy izany ve za miteny nareo izao fahatsarana izao? Mamerina eo ndao hiaraka aminy. Mihazakazaha hiaraka aminy amin'izay fa miverina izy io. Ary miverina tsy azo sangia fa miverina tena handrava sy handrodana sy hanapotika ny andriamanitra tsy izy rehetra rehetra. Efa ampy izay fampitahana izay. Be loatra ilay izy e! Be loatra ny olona efa lasa any amin'ny fahaverezana mandrakizay, dia any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara. Fotoanan'ny famonjena izao. Izay ny anton'izao fanaporofoana izao. Aza manaiky intsony ny zavatra hafahafa satria tena manome ny fanaporofoana rehetra mihitsy izao hoe Elia. Porofoina taminareo. Inona izany ny boky marina ahitana an'io Andriamanitr'i Abrahama io? Dia ny Sefer Torah ny Jiosy. Dia ankoatran'izay izany an, tsisy miteny ny zavatra tena mitombina tokoa ary tena tsy marina mihitsy satria maninona? Izao no tsy maha-marina anazy satria tsy hita ao mihitsy ny fepetra noteneniko taminao hoe ilay taranaka nandevozina 430 taona, 400 taona, ny Israelianina. Ny mpaminany tenenina tsy maintsy Israelianina satria izay no tenin'io Yavah io. Ary ilay taranaka handova ny tany Kanana dia mbola Israelianina. Hitantsika mipetraka ao Israel zareo mandraka androany. Mazava izany fa tena tsy azo toherina mihitsy io teny io. Fa ny Andriamanitry ny Abrahama izay marina izany Yahweh no anarany. Ary ny ahitana ny famarinana dia ny bokin'ny Israelianina no marina, ny Sefer Torah ny Jiosy. Ary tonga Elia merina hoe io amin'izay arahana. Saingy mampalelo an, zareo tompony ary moa tsy nirarahana azy. Izay ange tena zava-doza. Zareo Israelianina izay tompon'izao famarinana izao mihitsy no manitsakitsaka an'io teny io Yahweh io. Ary izay moa no nandroahana an'zareo. Ary mandraka androany izy dia tsy manana hery intsony hitazona an'io ny herin'io teny io. Fa nilaozan'Andriamanitra izy, ary izany no nanoranan'i Elia. Hamerina amin'ny olona rehetra hoe tsy maty akory io Andriamanitra ny Abrahama Yahweh io. Ary tsy mety maty io. Ary ny teniny koa tsy mety maty. Fa tonga ny fotoana ankehitriny hamerenana an'izao tontolo izao hiverina amin'io Andriamanitr'i Abrahama io, Yahweh no anarany. Ary izay efa hitanareo hitam-poky teo-pirenena ny fahamarinana, afaka ny fahotana izay miaraka aminy, ary lasa parfait. Ary isan'izany izao ny tenin'ny mpaminany farany a Israeliana, azafady indrindra, ny tenin'ny mpaminany Israeliana izay farany indrindra hoe Yahoshua, izay mbola atoro antsika ihany koa moa hoe, hoe lehilahy iray manambady vehivavy iray. Fa efa tsy parfait anao raha vao lehilahy anankiray manambady olona telo na efatra na dimy na folo, raha vao mihoatra indray dia efa tsy mety. Fa ohatran'izany tokoa raha namboaran'io Andriamanitra io ny olombelona, araka ny boky hatrany amin'ny Genesisy na ny Beresita ny Jiosy, hoe lehilahy iray ho an'ny vehivavy iray, ary vehivavy iray ho an'ny lehilahy iray, fa raha vao izany dia efa tsy tanteraka ianao, vous n'êtes pas parfait. Ka izany teny rehetra izany no ampitaina amintsika ny amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Raisina tokoa ange ny raha hoe tena mana manana miaraka amin'izany Andriamanitr'i Abrahama izany, tsy mety mampijaly olona ange io e. Raisitsika ohatra fotsiny ary hoe na ianao manambady vehivavy be dia be io, dia ianao tsy hieritreritra fa tsy alahelo ny anankiray amin'ireo. Efa mitondra alahelo izy dia efa tsy mety ange izany e. Izay no tonga an'Andriamanitra hoe lehilahy iray ho an'ny vehivavy iray. Ary ny fifankatiavana dia tokony hitovy. Izany io Andriamanitr'i Abrahama io. Tsy mety miangatra mihitsy io. Tsy hoe ianao ihany mieritreritra momba ny tenanao fa tsy mba hieritreritra ny ny hafa anao. Izany ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ohatra izao izany, ny fijangajangànao. Tsy menatra mihitsy ianao dia mijangajanga fotsiny izao. Satria fijangajangana anie izany sary hoe tsy vadinao nefa ny vadianao e. Izany izao fa fijangajangana izany. Nefa izao dia maniry ohatran'ny anana izany. Zava-doza amina tambo mihitsy ange. Anisan'izany izao hoe tsy maha parfait anao daholo ny sary ohatran'izany. Ianao miteny ratsy, ianao misoloky olona io. Na ianao misoloky olona io nge efa ratsy e. Mandainga, mamitaka. Izany efa tsy maha parfait anao izany. Fa ny olona miaraka amin'i Elia tsy mahay manao an'izany intsony. Tena parfait izy. Ary izay ny anton'izao fanambarana izao. Ary matoa nareo avotana anie ho lasa olona parfait e. Ka iza moa ny olona tsy tia an'izany fa izany miaraka amin'i Elia. Lasa parfait anao. Ary tsy voatoriana hoe ampianarina. Efa misy ange ilay izy e. Tsy hoe zatra voatoro anao fa zatra efa iainan'ny olona izany ho an'izay efa miaraka amin'i Elia rehetra rehetra. Mahafinaritra izany sary izany. Ary izany ny itaomana antsika rehetra izany. Dia vita izany izay jereva jereva amin'ny manaraka indray hoe ho tohizantsika eny ihany fa ianareo foana ny tohiny hoe inona indray mbola fampianarana mikasika an'izay mbola tsy nojerevantsika ho fanaporofoana hoe miverena amin'izay amin'ilay Andriamanitra tena marina, ny Andriamanitra an'i Abrahama, Yahweh no anarany. Ary araho ny tenin'ny mpaminany Israelianina. Fa raha vao tsy izany dia tsy ao anatin'ny ligne ny marina mihitsy ianao e. Vous n'êtes pas dans la ligne de la vérité. Tsy ao mihitsy. Tena hors sujet mihitsy ianao. Ka izay ny asan'i Elia, mamerina anao ao an. Mba ho voavonjy daholo ny olombelona rehetra satria efa any ny mpandringana. Efa manao ny asany ny mpandringana. Efa mandrava reo. Zay ny antony hamonjena haingana anareo rehetra rehetra io satria tsy azonareo toherina io zavatra io. Efa any izy any. Miandry an'i Elia miteny fotsiny reo nefa ny azy efa atao. Ka samia mieritreritra tsika fa tena fanavotana zao. Manavotra ny olombelona rehetra Elia mialoha ny hanapotehana anareo. Dia ny aiza koa ny hampitombina an'izany? Dia ho hitantsika eny re. Aleo ny tantara indray ny hampiseho ny marina fa izay noteneniny ela rehetra ange izao tanteraka izao e. Anareo kely ny histoire an'io Rosiana sy ny Ukrainiana io. Dia araho kely hatramin'ny farany. Efa nampianariko anareo fa ho maty ny deux tiers anareo eto ambonin'ny tany. Dia ho hitantsika eo ny tohiny, efa nambarako teto daholo izany. Fa izay aloha ny amin'ny androany an, mazava izany ny teny fa rehefa tianao izany ny teny araka amin'ny Andriamanitr'i Abrahama, ilay teny hoe Andriamanitr'i Abrahama ilay tena marina, dia ny anarany dia Yahweh. Ary any amin'ny bokin'ny Sefer Torah no ahitanao anazy, iny ny tranainy indrindra, ary izay miaraka aminy dia tsy tia manao ratsy intsony ary tena lasa parfait. Zay fa dia tena anjaranao zany misafidy hiaraka amin'ny io Andriamanitr'i Abrahama io e, Iahiavano anareo e, ary manaraha an'i Elia amin'izay manomboka izao. Manaraha an'i Elia. Hanavotra anao izany Elia izany. Hamonjy anao. Ho lasa homme parfait ianao. Tsy misy zavatra atahoranao intsony izany hoe ho any amin'ny fiainana mandrakizay izany. Fa izany no tena fiainana mandrakizay izany. Ho any amin'ny Andriamanitr'i Abrahama Iahiavano anareo. Hivavaka isika. Misaotra betsaka Dada Maly Yavah. Fa ianao tokoa no naniraka ahy ary nataoko ny asanao ary mbola hanao indray aza aho. Mba ho famonjena ho an'izao tontolo izao izao teny izao. Tena fanavotana. Ho lasa tena tsisy kianina intsony ny olona. Homme parfait. Fa izany ny antony namonjenao azy. Izany no nahatonga ny teninao tamin'i Abrahama hoe, Ho fitahiana ho an'ny fiaina rehetra, ho fanavotana ho azy ny dikan'izany. Misaotra betsaka Dada Maria Abba. Rehefa mandeha ny teninao amin'ny fanavotana ary ho tonga hatrany amin'ny fanafahana izao dia ny tena hoe lasa olona vanona ny olona, lasa olona sambatra ny olona, lasa olona tena manana fahasambarana ny olona rehefa tafaraka aminao. Fa izany daholo ny anton'izao. Iza moa no tsy maniry an'izany? Fa ankehitriny dia efa tena misy izany. Sambatra izay tsy mba manota intsony, ary sambatra izay efa lasa tanteraka izy ka tsy tia ratsy intsony ny lalan-kaleha. Dada Yavah malala o, misaotra betsaka ny amin'ny teninao rehetra. Ary mbola ho avy ny fampahafantarana ny zavatra rehetrarehetra izay mikasika ny amin'izao famonjena izao, dia avy amin'ny teninao hoe, Mpaminany Israeliana no inoanareo. Dada Yavah malala o, misaotra betsaka ny amin'ny famonjena izay nomenao ny olona izay efa iainanay ankehitriny. Voninahitry nao mandrakizay. Ary amin'ny anaranao Yahoshua no anaovana ny teny rehetra. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy ho tahiana amin'izay rehetra ataontsika, ho tahiana amin'izay rehetra ho lalan-kalehantsika ary manaraha an'i Dada Maria Yavah, vonjeno ny fananao ary arovy ny fananao mba ho tonga soa any amin'ny lanitry ny lanitra, tsy manota intsony misy izany dia samy tahiana soa ataony amin'ny araka indray mandra-pihaona mandra-piresaka veloma ataony aza.